Asa tongotra. Jereo tsara. Le sarina fahanina fotsiny, le sarina appareil fotsiny. Efa lasa ve izany? Zay. Zoka. Ary tsy nanao polisy. Ay ve zany lohany e, zany akaiky. Eh, manisy hoe polisy io. Ah. La police koa reo tsara, sady manao daholo iny. Tsy nitondra an'ilay vola rose e. Ay, mino. Ty aza lalina vidéo ty ah. Hein? Ah, tsy tako izay anaovana an'ity. Tsy afaka averina indroa fa misy vidéo le izy. Ay, tonga dia atao ato. Tsara atao ity tsisy estetika. Atao hoe. Vera lesy le olona. Bakty. Izy no mila vera. Mbola mikarakara madama. Io re mba alefaso. Io re mba alefaso, mba sety fotsiny, mba angatako, za tsy angataka mora e. Aoty ny mandeha. Voilà. Mikarakara aza moa. Zany aloha maka sary ery. Satria trois mamono. Voilà, azonao velona ilay Azafady akany e. Manasa vela dia mahazo haingana. Ka vehivavy ah. Ay, vavy. Ay, vavy. Ary indray izy. Ary indray. Tsy mahita. Un, deux, trois, tchitchi. Tchin. Zay. Tomany daholo ny zazato e. Oh là là. Mokary, manao mokary rococo. Sakafo gasy izany mokary. Sakafo gasy. Taty no vao naisana ianao tany Madagasikara. Taty fahaizako anazy namako no nampianatra anay nanao an'ity mokary. Fa tany Madagasikara zany dia tsy nanao an'io mihitsy. Tsy nanao, mety tsy nanao an'io mihitsy satria tsy nahalala fanaovana anazy, fa tamin'izaho tany Madagasikara no nianatra nanao ramanonaka. Fa tsy mety mahay na izany aho fa nianatra nanao aho tamin'izaho farany tany Madagasikara teo. Spécialité anao mihitsy zany aloha ny Ah, mba mananandro e. Mba mianatra. Very fohy mihitsy ny ady aminao taty andafy. Miady lohany fotsiny zany. Nga misy savosa miporitsaka izany. Nga misy savosa miporitsaka izany. Bravo, bravo koka sisiny dia miporitsaka. Ledy e. Avoaka le. Lasa minamina be aho aok'izay.